Tompan'ireo orinasam-pifandraisan-davitra miisa telo tamin'ny fanampiana izay natolony ho an'ny commune urbaine Antananarivo eo amin'ny sehatry ny fanadiovana ny vola izay mitentina 450 tapitrisa ariary entina manampy ny commune Antananarivo Renivohitra amin'ny fanarenana indray ny tontolon'ny fanadiovana eto Antananarivo Renivohitra. Tamin'ity androndroany ity moa no nanatanterahana ny fanaovan-tsonia mpiara-miasa teo amin'ny tompon'andraikitra eo anivon'ireo orinasam-pifandraisan-davitra miisa telo ireo sy ny PDS tanàn'Antananarivo. 450 tapitrisa ariary io ny fitambaran'ny fanampiana natolotr'ireo mpandraharaha miisa telo, dia i Telma, Airtel ary Orange Madagascar, ny fiadidian'ny tanàn'Antananarivo Renivohitra na ny CUA ho fanampiana azy amin'ny fanatontosana ny asa fanadiovana ny tanàna. Notontosain'io maraina io tetsy amin'ny lapan'ny tanàna etsy Analakely tokoa ny fifanaovan-tsonia mifandraika amin'ny ity fanomezana fanampiana ity. Ho famaliana ny antson'ny kaominina Antananarivo Renivohitra izay misedra olana ara-bola amin'izao fotoana izao no nanatanterahana izao fifanaovan-tsonia mpiara-miasa izao. Koa amin'ny anaran'ny vahoakan'ny tanàn'Antananarivo no nitondranay ny teny fisaorana sy fiarahabana an'izany fanampiana heveriko fa tena hanampy anay eo amin'ny asa izay nanananay eto amin'ny tanànay ity satria izy ireo tsirairay avy dia nitondra 150 tapitrisa ariary ho fanadiovana ny tanàn'Antananarivo. Maimaim-poana izany ary tsy misy takalony izany fa noho ny fitiavan'ny olona an'ity tanàn'Antananarivo ity izay tokony hadio, hisy fandriampahalemana sy hatsara honenana no nahatonga an'ireto tompon'andraikitra ireto hitondra ny anjara biriky. Dabam-pako miisa 353 no ampiasain'ny CUA any anivon'ireo fokontany miisa 192. Fako milanja hatramin'ny 850 taonina kosa no esorina eto an-drenivohitra isan'andro ary mahatratra 1500 taonina izany rehefa fotoam-pahavaratra. Fiara lehibe 23 no misahana ny asa fanalana fako raha toa ka 50 no ilaina. Noho izany lasa fako 300 hatramin'ny 500 taona isan'andro fotsiny no hany ka voaala. Mahatratra 2000 litatra kosa isan'andro ny solika anodonina ireo fiara lehibe mpitaona fako.